Ary maranantsika ny resaka baolina kitra dia ny fionana ara-piralahiana izay nikatroa ny ekipa voafantan'ny Mayotte sy ny USK Foot tetsy amin'ny kianjabean'ny Mahamasina resy ny voatanan'ny USK Foot tamin'ny isa atsahala ny ekipan'zareo Maore izay manoma tena ho amin'ny lalaon'ny nosy amin'n'ity fifaninanana ity. David Tatrany amin'ny fanomanan'ny lalaon'ny nosy izay ataony eto Madagasikara dia nanao lalao ara-piralahiana faharoa indray ny ekipa voafantin'ny Mayotte taranjam-baolina kitra nalarobia Tolakandro teo. Ny ekipan'ny USK Foot na ny ekipan'ny kominina Antananarivo renivohitra indray no nifampitsapa tamin'izy ireo tetsy amin'ny kianjan'ny Mahamasina. Nisaraka ady sahala rainray ny rotota tamin'n'ity lalao ara-piralahiana ity. Samy teo amin'ny fizaram-potoana faharoa avokoa ny nampidiran'izy ireo izany baolina roa izany. Teo amin'ny fizaram-potoana voalohany dia tsy nahitana endri-dalao mihitsy ity fionana ity ka namona aminaina. Hitany tandrina mantsy ny ekipan'ny USK Foot noho ny fiatrehan'ny fanomanana ny dingan'ny aparoa amin'ny 30 telo makopy de Madagasikara. Tetsakilan'izay dia nitaky ny arerahana ho an'ny Maore. Evina tokoa mantsy fa efa niona tamin'ny ekipa voafantina Nalamanga ity ekipa voafantin'ny Mayotte ity ny alahady lasa teo. Tamin'izany no nindrehan'izy ireo tamin'ny saharaino aotra. Fa resena ray sy ady sahala ray arak'izany no azo n'ity ekipa amin'ny Mayotte ity tamin'n'ity fandratoany lalao taty Madagasikara ity. Vokatra izay tsy dia nahafa-po loatra ny teknisiana ao amin'ny ekipa voafantin'ny Mayotte. Manambara kosa nefa ny mpanazatra ny ekipa fa mbola manana fotoana hanamboarana ny ekipa mialohan'ny hatrehan'ny lalaon'ny nosy atao an'i Maurice.